dia mbola faharita fiaraka amintsika ny atokantrano iray izay eto amin'ny fahitalavitra matevi ry mpijery ajaina amin'izao takariva izao miarabanao tonga soa indray ary manasanao ampitiavana anaraka hatramin'ny farany fampalalam-baovao izay entina amintsika amin'ity takariva ity. Ny vaovao mahakasika ny fifidianana avy hatrany dia efa navoaka ny tribonaly misana amin'ny ady amin'ny fanjakana ny vokatra ofisialy tamin'ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina na eo aza ny fahafahan'ny kandida mitondra ny raharaha eo anivon'ny filankevim-panjakana dia tsy tokony mahasakana ny firosoana amin'ny famindra-pahefana eo amin'ny mpitantana ny kommuna teolo sy ny vaovao araka ny fanazavana izay mety ny imbika herilaza pahay lalàna vola ravoavy sy tsirakotoaso ataorin'ny famoahan'ny tribonaly misana ny ady amin'ny fanjakana ny vokatra ofisialy tamin'ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina azon'ny kandida izay tsy afa-po ny mitondra ny raharaha eo anivon'ny filankevim-panjakana na eo azy izany dia tokony tsy mahasakana ny firosoana amin'ny famindra-pahefana eo amin'ny mpitantana ny kommunate olo sy ny vaovao izay vonofijiana ny 7 novambra lasa teo araka ny fanazavana noentsy ny imbiky herilaza pahailalàna. Ny voka tokoa moa izany ny valim-pifidianana navoakan'ireo fitsarana mahakasika ny ady atao amin'ny fanjakana ary hitantsika izany fa misy ny lany nisy ihany koa nefa ny any tsy maintsy averina izany ny fifidianana. Ny voalohany aloha izany dia ny lalàna 4:30 tsipika aotra 20 mahakasika ny collectivité territoriale décentralisée amin'ny 5/7 dia milaza izany fa mbola afaka mitondra an'izay fitarainana izay a eo anivon'ny filakevitry ny fanjakana na ny conseil d'état zany a ireo kandida mihevitra fa misy tsy ara-dalàna zany ny famoahana ny didim-pitsarana zay moa ny fanajantsika ny tontolon'ny fitsarana sy ny rafitra demokratika manodidina azy. Fa io lalàna ihany koa zany dia milaza fa tsy mampiantona nefany a ny fizotran'ny fampandehanandraharaha izay zavatra izy zany hoe tsy manana effet suspensif izany a ny fitondrana azy any amin'ny conseil d'état. Dikan'izay ny zavatra tokony ho atao zany dia ny voalohany aloha dia miroso amin'ilay a fifamindram-pahefana amin'ny ben'ny tanàna izay lany sy ny ben'ny tanàna izay soloany raha ohatra ka tsy nirotsaka ho fidiana ilay ben'ny tanàna teo aloha na amin'lehibe ny tanàna lany a sy izay olona nanao ny fampandehanandraharaha intérim raha ohatra ka lehibe ny tanàna teo aloha zany no mbola nirotsaka ho fidiana ihany. Eo ihany koa moa zany ny fifahamindram-pahefana tokony atao a eo amin'ny filankevitra munisipaly. Ny aorianan'izay zany dia anatin'ny fifahamindram-pahefana io dia tokony atao ny fifahamindram-pahefana araka ny raharaha administratif zany hoe passation administrative. Dia eo ihany koa zany ny fifamindram-pahefana araka ny petrabola zany hoe passation zany sur le plan financier. Dia tsara ihany koa zany raha jerena daholo ny mahakasika ny fanana ny kommune rehetra ny trano ny tany ny petrabola any amin'ny kanty ny fiara etsetra etsetra. Nambaran'ny mpahailalàna imbika herilaza ihany koa fa amin'ny mahatany demokratika ny Madagasikara tokony atao ao anatin'ny mangarahara ny fitantanana ny kommune. Eo ihany koa moa zany ny tokony hanaovana ny audit satria raha namafantatra zany fa mety ny fandimby ny olona rehetra amin'io a ka tsara ihany zany raha madio ny fitantanana rehefa mivoaka ary madio ihany koa ny fitantanana rehefa miditra. Io dia tokony atao anatin'ny fanajana ny lalàna fanajana ihany koa ny demokrasia ary indrindra moa zany ny sotoavina malagasy izany hoe tsy hoe sanatria hoe ifanenjika ara-politika fa kosa ho an'ny tombontsoan'ny vahoaka ny anaovana ny fitantanana dia tokony mitodika amin'izay zany ny zavatra rehetra. Andrasana arak'izany sy ny famindram-pahefana eo amin'ireo mpitantana kommuna teo aloha sy ny mpitantana vaovao.